Faly miaraka aminao ndray amin'ity androany ity ry havana. Alohan'ny vavahantsika dia ndao tonga dia hamaky teny anankiray tsika anoizantsika zao conférence izao. Rehefa nampahitan'Andriamanitra ny Daniel mpaminany, nampahitan'Andriamanitra ny Daniel mpaminany tamin'ny fomba manokana ny toe-javatra hitranga amin'ny andro farany, toe-javatra hitranga melohany eviany Jesosy eny amin'ny raolanitra amin'ny andro farany, dia torana matetika Daniel. Ambaran'ny Daniel toko fahafito, toko fahavalo, toko fahasivy, zao voambolana zao valoarika, tsisy aina ntsony tato anatiko, torana sy ny sisa sy ny sisa. Isaky ny mampiseho zany Andriamanitra ny tantara hitranga, nampiseho tamin'ny Daniela ny tantara hitranga sy ny zavatra hiseho amin'izao vanim-potoana melohany eviany Jesosy zao, zay marihana fa tamin'ny andron'ny Daniela nanehoany azy de safotra foana ty mpaminany anankiray ity. Ary ny ray mandeha de niteny mihitsy Andriamanitra tamin'ny Daniela hoe maherezy ianao matanja, tsy amin'ny andronao zany, tsy amin'ny andronao zany Daniel, fa amin'ny andro any aparany any. Ary dia amaky teny kely tsika zany toe-javatra nitranga zany, ary zay nentsika anoizana ndray izao conférence izao zany ho anao zay manaraka eto. Efa nasehon'Andriamanitra amin'ny Apocalypsis, Daniel, Isaia, Jérémie, Ezekiel, reo toe-javatra hitranga manokana amin'ny andro farany. Ary efa nambara teto fa ny 300 isan-jaton'ny soratra masina de faminaniana avokoa, faminaniana. Ary ny votoato ny soratra masina de Jesosy Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra atsika. Fa ao amin'ny Daniel ary toko fahafito ohatra, toko fahafito vakitsika rehefa nasehon'Andriamanitra tamin'ny Daniel ny toe-javatra hitranga amin'ny vanim-potoana melohan'ny hifarana ny tantarany tany, zany hoe melohan'ny eviany Jesosy. De zao mivoalaza ao amin'ny Daniel toko fahafito andiny fadimy ambin'ny folo ohatra: izao Daniel nalahelo tam-panahy ary ny fahitany lohako naraiky tao atrahy. Tany amin'ny Daniel toko fahafito mantsy de nasehon'Andriamanitra tamin'ny Daniel tamin'ny fomba manokana ny politika ety ambonin'ny tany, ny toe-javatra ara-politika ara-pivavahana ety ambonin'ny tany, ny tantana farany amin'ity planeta ety amin'ny andro farany, reo réseau, reo ekipa miaraka amin'ny satana amin'ny andro farany naseho atao amin'ny Daniel toko fahafito, sy ny fitotonganan'ny tantara sy ny toe-javatra zany de zao ny valoarika ozy izy Daniel toko fahafito andiny fa 12. De rehefa no amafisin'Andriamanitra aty amin'ny Daniel toko fahavalo ny toe-javatra hitranga, ny faminaninany amin'ny andro farany, de zao ndray voalaza ao amin'ny Daniel toko fahavalo andiny fa 720, Daniel toko fahavalo andiny fa 720. Ary izao Daniel de torana ka nandraiky narary andro vitsivitsy, ary noho ny afaka zany de nitsangana ka nanao ny rarahan'ny mpanjaka, ary gaga aho ny amin'ny fahitana nefa tsy nisy nafantatra an'izany. Soritiny Daniel manokana ao amin'ny boky soratany, ao amin'ny faminaniana tsy an'Andriamanitra ambarany hoe za le retsy, zary zareo tamin'ny nampahitan'Andriamanitra ny toe-javatra hitranga zao amin'ny androtsika zao, torana matetika mihitsy. Ary dia tsisy aina tato anatiko izy Daniel. Fa eo amin'ny Daniel toko fahavalo ary ny andiny fa 720 de zao ny voalaza, Daniel toko fahavalo andiny fa 720, de nakeo amin'ilay nitsanganako izy ary no nitonga izy de raiky tahotra ka nikarapoka ny ohaka, nefa hoy izy tamiko aoka ho fantatrao ry zanak'olona, mantsy any Daniel io, fa io fahitana io de milaza ny farany. Rehefa niseho tamin'ny Daniel zany le anjely nampiseho amin'ny Daniel ny tantara amin'ny andro farany, de nanome assurance, nanome ina moa zany fahampatokina tamin'ny Daniel ny anjely hoe courage ianao Daniel, io zavatra hitanao io de zavatra hitranga amin'ny andro farany, fa tsy amin'ny andronao zany, fa ny vanim-potoana farany. Ny atao hoe farany de izao melohany eviany Jesosy Kristy eny amin'ny raolanitra zao vanim-potoana misy atsika zao. Ka de reo tantara sy toe-javatra naseho tamin'ny Daniel aty amin'ny Daniel toko fahafito, toko fahavalo, toko fahasivy, ary voalaza ndray kosa ry amin'ny Apocalypsi toko faha-12, toko faha-13, toko faha-14, toko faha-19, toko faha-17, 20, hatramin'ny farany mitovy any reo, fa ny mpanoratra ny samihafa de version samihafa, fa ny zavatra ambarany de manambara ty voalazany Daniel toko fahavalo andiny 720 te: aoka ho fantatro ry zanak'olona fa io fahitana ny menanao io de manambara milaza ny farany, tantara farany ety ambonin'ny tany.
ka de mitoy zany zao conférence izao ary zany tantara farany zany faminaniana faraparany hitranga eto ambonin'ny tany toejavatra hitranga rapitso sy raha afaka apitso hitranga eto ambonin'ny tany zany zao conférence rano zao ka de hivavaka tsika tompoko misaotra anao ary zay Andriamanitra fa mitoy soamantsara zao conférence lehibe zao fandalinana sy fandiniana ny tenin'Andriamanitra araka ny teninao voalazo amin'ny apokalypsy toko voalohany andiny fahatelo manao hoe sambatra zay mamaky toko fahatelo andiny voalohany Andriamanitra manao hoe sambatra zay mamaky sy mitandrina zay voalaza ny faminaniana fa hatongotra ny farany ka de meo anay Andriamanitra amin'ny fanahy masina andinianay sy andalinanay ny teninao ary atonga anay Andriamanitra tsy oroorona atahotra zavatra hafa fa atahotra ny anot'Andriamanitra etoraka eo aminao ka nome voninahitra anao misaotra anao zay tompo no ny fitahina sy ny fitantananao rehetra ka de ny fahasoavanao ny anenika indray Andriamanitra zao fitoriana ny filazantsara zay mitoy mandritra ny andro maromaro eto amin'ny fahitalavitra izao engane tompo misy olona maro misy Nebokadnezara moderna maro isy Cornelio be dehibe maro Andriamanitra isy Marie Magdalena maro engany Andriamanitra ho maro ny firenena tahaka ny Ninive engany eo anisan'izany Madagasikara zay iray saina iray fo ibebaka Andriamanitra ka anatona anao iomana amin'ny fitsenananao eny amin'ny raha ololanitra de ta io ny mpanomponao zay mitondra ny teninao Andriamanitra feno fanahy masinao ny anaran'i Jesosy amen. Eny ary somary amerina kely andro any ny apokalypsy 9:10 amerina kely andro any ny apokalypsy 9:10 riavana atambatra ty apokalypsy 9:10 ty atao amin'ny apokalypsy zany ny hery zay hitambatra amin'ny andro farany ka anohatra an'Andriamanitra anohatra ny tenin'Andriamanitra ary anohatra ny didin'Andriamanitra akoatran'izany de izao tsy anohatra fotsiny an'Andriamanitra sy ny didin'Andriamanitra fa ny hery farany zay androtika sy amitaka nyty planeta ity ary hery farany zay ampamono zay rehetra tsy mety manaraka azy mekoaka aminy ary hery farany zay hitondra saina tokana hitondra hevitra tokana hitondra fivavahana tokana eto ambonin'ny tany zany le nouvel ordre mondial le ty ambonin'ny tany melohan'ny evin'i Jesosy le amin'ny raha olanitra de gagitsika to ambonin'ity tany ty fa hitovy tamin'ny andron'ny Daniela toko fahadimy toko fahaefatra toko fahatelo isy zavatra tokana iraisana atao ka zay rehetra tsy manaraka an'izany dia ho pitehan'ny Satana ho aringan'ny Satana sy ny ekipa sy ny hery eo am-pelatanany amin'ny andro farany zany eny tena ambaran'ity apokalypsy 9:10 ty ary zany le naseho an'i Daniel natorana ny Daniel teo fa amin'ny apokalypsy 9:10 de fitiny ty apokalypsy 9:10 ty ny Daniel 7:8-9 Daniel 2:7-8-9 ary fitiny ty apokalypsy 9:10 ty koa ny tantara farany amin'ny apokalypsy 13 apokalypsy 12-13-14-16-17-18 ka ohatrany hoe introduction ty androany ty zany zao arano izao ka andao averina hodiniatsika kely ny apokalypsy 9:10 zao mivako ny amin'ny andininy fahatelo 9:10 vakitsika kely vetivety ary zay no aningatsika amin'ny ty androany aty andininy telo 9:10 ary nahita fa indreo fanahy maloto telo tahaka ny sahona avy tamin'ny vavan'ny dragona ny vavan'ny bibidia ary tamin'ny vavan'ny mpaminany sandoka andininy 7:10 fa fanahany demonia ireo manao famantarana makany amin'ny mpanjakan'izao tontolo zao anangona azy amin'ny adin'ilay andro lehibe n'Andriamanitra tsy to ary andininy 10:10 indro avy toy ny mpangalatra sambatra zay miambina ka miaro ny fitafiny fandrao mandeha mitanjaka izy ka hita ny famenarana io toko sy andininy apokalypsy 9:10 andininy 3:10 ka hatramin'ny 10:10 de mamitona amin'ny akapobeny mamitona amin'ny akapobeny ny tantara farany eto ambonin'ity tany ty ny hery farany iseho sy hitranga eto ambonin'ity tany ty ifaninana amin'le Andriamanitra ray zanaka fanahy masina azadiny fa misy le Andriamanitra ray zanaka fanahy masina tary amin'ny Genesis le nyteny hoe andeha isika morona olona tahaka ny endritsika fa eto amin'ity apokalypsy 9:10 ty de misy trio anankiray koa triangle telo lafy anankiray zay mirazotra amin'io Andriamanitra ray zanaka fanahy masina io zay araka mivoalaza teo de zao mivoalaza andininy 3:10 nahita fa indreo fanahy maloto telo tahaka ny sahona fanahy maloto telo tahaka ny sahona
ny saoana moa dia telo lafy io sarina saoana io, telo lafy. Ary io fanahy maloto telo tahaka ny saoana io izy eo amin'ny 9:40 dia zao voalaza fanahy ny démonie izy izy manao famantarana makany amin'ny mpanjaka n'izao tontolo zao. Dia eo amin'ny 9:40 teo amin'ny vavan'ny dragona, teo amin'ny vavan'ny bibidia, ary teo amin'ny vavan'ny mpamina ny sandoka. Efa nambara teto fa ny dragona dia manambara ny satana le heriny maizina eto ambonin'ity tany ity, le araka le voalazan'ny baiboly hoe tsy miady amin'ny nofa mandray isika fa miady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Io dragona io dia tsy iza akory fa fitambaran'ny Lucifer sy ireo anjely ray apatelon'ny anjely zay ny fitahany tany an-danitra ka nazeran'Andriamanitra amin'ny Apokalipsy 2:20 azadino ry havana fa misy devoly eto ambonin'ity tany ity, misy satana mamitaka an'izao tontolo zao. Ary io satana io dia maka menarana ao amin'ny ary amin'ny Genesis efa nambara teto rehefa namitaka ny Adama i satana dia izao tsy tonga dia namitaka ny Adama amin'ny vatana anke satana fa satana miaraka amin'ny menarana miaraka amin'ny Eva no namitaka ny Adama dia voafitaka i Adama. Dia ato amin'ny Apokalipsy 9:20 dia asehoan'ny soratra masina re faminany andre io trio moderne io ka satana ndreo izy miaraka amin'ny mpaminany sandoka miaraka amin'ny bibidia. Averiko vakina tsara ny 9:40 ary nahita fa indreo fa namaloto telo tahaka ny saoana avy tamin'ny vavan'ny dragona, vavan'ny bibidia ary vavan'ny mpaminany sandoka. Ny dragona dia satana, ny bibidia dia tsinona akory fa ny politika amin'ny andro farana, ary ny mpaminany sandoka dia tsy inona fa ny fivavahana ny religion amin'ny andro farana. Ka hitambatra ireto zavatra anankitelo reto, satana miaraka amin'ny fivavahana, miaraka amin'ny fivavahana sandoka, io sandoka sy diso, miaraka amin'ny politika hitambatra amin'ny andro farana ary amitaka farany an'izao tontolo zao. Mba ho marobe zay tratra nisan'ny olona ho very, mba ho marobe arak'izay tratra nisan'ny olona ho very. Ao amin'ny Apokalipsy zany dia voalaza fa tahaka ny fasika eny amin'ny ranomasina nisan'ny olona zay ho very. Apokalipsy 2:20 tahaka ny fasika eny amin'ny ranomasina izy nisan'ny olona zay ho very. Vakiko lizy, vakiko kely. Apokalipsy 2:20 ka hivoaka mitaka amin'ny firenena mivazatany efatra dia goga sy magoga mba hanangona azy amin'ny ady tahaka ny fasiky ny ranomasina ny isany. Rehefa ambaran'ny soratra masina mialoha nisan'ny olona ho very dia ozy izy atao amin'ny soratra masina amitaka ny goga sy magoga ozy izy le trio amin'ny andro farana, satana, politika, religion amitaka ny goga sy magoga. Ny dikany hoe goga sy magoga dia mivazatany efatra. Sodoma sy Gomora izy tamin'ny andro Sodoma sy Gomora, fa amin'izao androntsika izao goga sy magoga no ilazan'Andriamanitra zao vazatany efatra izao, planeta misy atsika, foko-pirenena sy ny samy hafa fiteny. Ary rehefa ambarany Apokalipsy meloa nisan'ny olona ho very dia zao tahaka ny fasika eny amin'ny ranomasina no isany, tahaka ny fasika eny amin'ny ranomasina no isany. Ka zao manasanao amin'ity androany mandritra n'izao fitohizan'ny conférence atsika zao misy hery eto ambonin'ity tany ity zay mitambatra dia ny herin'ny devoly zany, ny herin'ny politika sy ny herin'ny fivavahana sandoka. Zay nge mahatonga an'Andriamanitra miteny hoe aza ty an'izao tontolo zao, aza ty an'izao tontolo zao isika. Fa ny mpanjaka an'izao tontolo zao dia ny satana, mpanjaka amin'ny fahamazinana. Fa tahaka ny ry Daniel tany Babilôna, na dia aizina ary fa hotana ry eto ambonin'ity tany ity dia misy olon'Andriamanitra eto ambonin'ity tany ity tahaka ny ry Daniel sy ny namany telo lahy zay tsy mekoaka amin'ny satana, tsy manaraka ny satana fa ho afaka ato amin'ity toerana ity. Efa mba nijery an'le prison break ve ianao? Prison break dia ao anatin'io prison break io zany dia zao feno fonja be deaibe, tantarana fonja maromaro zay mahery sy matanjaka eto ambonin'ny tany, fa misy olona maromaro afaka atao. Dia ty planeta misy atsika ity dia karazana prison lehibe anankiray. Rehefa nanota ny olombelona dia lavaka tsy tanono no ilazan'ny soratra masina zao toerana izao, migadra isika. Zany ilazan'Andriamanitra le zanak'Adala, rehefa nisaraka tamin'Andriamanitra le zanak'Adala dia ny renireny tany
de le mpanjaka n'le tanytany nanome azy sakafo maloto nampiaina azy to anatin'ny fiainana maloto sy ny sisa ary de tao le zanakadala tonga saina de avitra miverina ny amin'Andriamanitra rainy ihany. Rehefa niala tamin'Andriamanitra ty planeta ity de tafasaraka tamin'Andriamanitra ho be dehibe nefa no tonga saina ohatra le zanakadala ka hiverina amin'Andriamanitra fa tsy de ho lasan'ny satana daholo kory itsika rehetrarehetra araka le voalaza teo zany de izao goga sy magoga io lazan'Andriamanitra zao planeta izao ary taka ny fasika eny amin'ny ranomasina nisan'ny olona zay ho very nozy ny apokalipsy fa izao ndo jerentsika kely ny stratégie an'ny satana amin'ity andro farany ity. Stratégie an'ny satana amin'ny andro farany arina ny fandraisan'ny stratégie an'ny satana sy zao faty olona mirarakopana miapatrapatra eto ambonin'ny tany zao. Ina ny fandraisany ny stratégie an'ny satana ty apokalipsa 16 ity sy zao faty olona mirarakopana izao sy ny faminaniny de zao zany efa nyresahana teto fa dikan'le apokalipsy 16:14 manao hoe fafanany démonie ireo averiko vakila aloha le vaky tenitsika nahita ozy izy Jaune tany Patmos napahitana ny Jaune io fa indreo fanahy maloto telo taka ny sahona avy ty amin'ny vavan'ny dragona vavan'ny bibidia ary ny vavan'ny mpaminany sandoka fa 700 fanahy démonie ireo fanahy démonie ireo de efa nyresahana teto verenatsika kely ao amin'ny Salamo 9:100 azavain'ny Salamo ity fanahy démonie ity Salamo 9:100 manasanao kely zany mba ho any amin'ny Salamo 9:100 tsika de andinika kely sy andalina kely ny amin'ity fanahy maloto telo taka ny sahona telo lafy ty ary fanahy démonie ny lazana azy zao voalaza eo amin'ny andininy Salamo 9:100 ary ny andininy 7:30 namono ny zanany lahy sy ny zanany vavy ho fanatitra ho an'ny démonie ireo. Atao amin'ny Salamo 7:100 zany de misy réseau misy fikambanana anankiray zay mpivavaka sy manao fifandraisana amin'ny maty zany sy amin'ny fahafatesana ary reo zany de fanatitra ho an'ny maty reo fikambanana io de mamono olona de vonono ny zanany lahy vonono ny olombelona ty ambony tany aripany olombelona de manao fanatitra ho an'ny démonie ho an'ny fanahiny démonie de nidikany hoe fanahiny démonie eo ambany eo amin'le démonie misy référence kely 4 efatra de nidikan'le efatra irema de tompo misy Andriamanitra hafa eto ambonin'ity tany ity Andriamanitra misy tompo hafa zay ivavahan'ny olona sy anaovan'ny olona pacte riavana de tsinona kory fa ery amin'ny andininy fa 7:20 de zao nikambana tamin'ny bala-peora ireo ka nihinana fanatitra ho an'ny maty de napatezitra ny Jehovah tamin'ny nataony ka de namela azy tampoka ny arety mandringana. Atao amin'ny Salamo 9:100 dia azavain'ny soratra masina fa misy karazana ekipa ety ambonin'ny tany fa efa nambony ety ambonin'ny tany ty manao fanatitra ho an'ny maty ary de feno arety mandringana ozy ny Salamo 9:100 andininy 7:20 manodidina an'izany fikambanana sy ery hafahafa izany feno arety mandringana de zay zany nidikan'le ary amin'ny apokalipsy 9:20 de zao misy fikambanana eto ambonin'ity tany ity ny politika amin'ny andro farany satana ary ny fivavahana zay atambatry ny fanahiny démonie de tsinona akory fa fanompona ny satana amin'ny alalan'ny maty. Efa nitenenina teto fa zavatra anankiroa no tongotra iorenany ery satana sy ny famitahana ataon'ny satana ty ambony tany. Zavatra anankiroa no iorenany famitahana sy ny fitaka ataon'ny satana de le zavatra natao tamin'ny Eva hoe voalohany hoano hazo zany hoe fandikana ny didin'Andriamanitra. Andriamanitra miteny azahoanina fa ny zavatra iorenany fanjakan'ny satana de zao manitsakitsaka ny didin'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra sy Andriamanitra mihitsy. Faharoa tsy ho faty tsy akory anareo ao ambadika io tsy ho faty io de mipotry satana amin'ny alalan'ireo avatsika rehetra efa maty
ny soratra masina de manambara fa rehefa maty ny olona de tena maty tokoa, tsy misy anjara, tsy misy andraikitra, tsy misy raha ataon'ny olona matsona io zay ety ambany masoandro. Ozy ny mpitoro teny toko fahasivy manomboka amin'ny andiny faefatra ka hatrany amin'ny farany tandremo so voafitaka isika. Fa rehefa maty ny olona anankiray de tena maty ohatran'le talohan'ny Genesis toko voalohany. Talohan'ny Genesis toko voalohany de tsisy fanahin'olona nandehandeha tety ambonin'ny tany. Fa rehefa nandeha ny Genesis toko voalohany de ny famoronana nataon'Andriamanitra tao, ary nandeha ny Genesis toko faharoa de namorona olombelona Andriamanitra, ary rehefa namorona olombelona Andriamanitra de ozy izy vovotany plus fofinain'Andriamanitra de tonga olombelona. De rehefa maty zany ny olombelona de miala le fofinaina nomen'Andriamanitra de miverina any amin'ny Genesis 0 tsika, zany hoe tsy misy. Fa zao fitahan'ny Satana efa tsy maty ianao raha mihinana an'io, ary de mandrak'androany de aporofony Satana amin'ny alalan'ny avelo, amin'ny alalan'ny angatra, amin'ny alalan'ny fisehon'ireny olona efa maty mipotry reny fa tsy maty ny olona, ary de miafina ao ambadika an'io. Tsy fahafatesan'ny olombelona io Satana am'izao amin'ny teny zao, miafina ao ambadiky ny fahafatesana ry havana. Ka zao zany ny asan'ny Satana amin'ny andro farany, dia mamitaka zay monina ambonin'ny tany Satana, mamitaka ny olona zay monina ambonin'ny tany. Ny 12 minitra farany zay raha tsika dia manasanao mba anaraka an'reto toko sy andiriny reto ny zavatra ataonyity Satana ty amin'ny andro farany. Zao aloha melohan'izany de averiko vakiny, misy boky anankireto ampelantanako eto, fiomanana amin'ny fotoatsarotra farany, fiomanana amin'ny fotoatsarotra farany. Mba tadiavy ty boky ty raha mba afaka ianao, fa vita amin'ny boky teny gasy. De ato anatin'ity boky ty de misy an'izao teny zao: ny asa famitahana sy ny filalovanangatra amin'ny andro farany, ny asa famitahana sy ny filalovanangatra amin'ny andro farany. De ozy izy eo amin'ny paragrafy voalohany: hiavaka amin'ny fisehoan'ny filalovanangatra amin'ny fomba manokana ny andro farany, hiavaka manokana amin'ny fisehoan'ny filalovanangatra amin'ny fomba manokana ny andro farany. Sorcellerie be de be zany am'izao andro farany izao. Tsy Andriamanitra ny eo ambadiky ny force, tsy Andriamanitra ny eo ambadiky ny arena, tsy Andriamanitra ny eo ambadiky ny fahefana, tsy Andriamanitra ny eo ambadiky ny fahagagana ataon'ny olona anankiray, tsy Andriamanitra ny eo ambadiky ireo zavatra mahatalanjona, mahagaga arena sy ny sisa, fa fifandraisana amin'ity filalovanangatra ity. De ozy izy ao amin'ty boky ty ihany page 146 paragraphe fahatelo amin'ity filalovanangatra amin'ny andro farany ity: ny faratampony zany filalovanangatra zany ozy izy de ny fezahan'ny Satana akatahaka toe-javatra lehibe indrindra de ny fiavian'i Jesosy Kristy fandroany eny amin'ny raha olanitra. Io le efa nampitandreman'Andriamanitra antsika hoe raha misy miteny aminareo hoe indro ary Kristy aza mino. Ny zavatra faratampony ho ataon'ny Satana zany amin'ny andro farany amin'ny alalan'ny filalovanangatra de zao: ny anao ny asa nataon'i Jesosy Kristy rehetra tety ambonin'ny tany, anao ny asa rehetra nataon'i Jesosy, ary hitondra fivavahana, fomba fivavahana mifanohatra mihitsy amin'ny tenin'Andriamanitra. Fa ny tena zava-doza de izao: iseho eny amin'ny raha olanitra ho toy ny Kristy, ho toy ny olo-masina Satana. Zany ny faratapo ny fitaka ataon'ny Satana. Am'izao tsika amin'ny teny zao de mipopotra eny amin'ny lanitra ane, azo fijaliana, olo-masina, Kristy, potra ary mipotra ty. Tatoato tao anatin'izao coronavirus zao de feno zavatra be de be mipotra eny amin'ny lanitra zay mamitaka an'izao tontolo zao. De zany ny faratapony. Ary ao anatin'le vaky teny any de zao ao amin'ny Matthieu 4:24, Matthieu 4:24 mikasika an'ity filalovanangatra ty, zany hoe ity fanahy maloto telo tahaka ny saoana zay mampitambatra ny Satana sy ny politika sy ny fivavahana ity. De zao: isy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka hanao fahagagana lehibe, ary raha azo atao na de ny olom-bo fity azy de ho fitahana. Ozy ny Matthieu 4:24 melohan'ny evian'i Jesosy eny amin'ny raha olanitra de feno zavatra tsy hay azavaina ety ambony tany, feno fahagagana, ary fahagagana mitovy amin'izay nataon'i Jesosy Kristy. Ry havana, ao amin'ity boky fiomanana fotoatsarotra farany ty ihany, rehefa manambara manokana manazava ny amin'ity apokalypsy 16 ty de ozy izy: iseho amin'ny endriky ny anjely mazava Satana, izy fahagagana atao amin'ny alalan'ireo mpilalao angatra, ho sitrana ny marary, ho betsaka ny fahagagana tsy azo lavina, ho vitana. Manaraka
sady iseho anatrehan'ny zanaky ny olombelona ho toy ny mpitsabo lehibe mahay manasitrana aretina maro izy no ahatonga aretina be dehibe sy mandripaka ety ambonin'ny tany. Ity fikambanana ity zany fanahy maloto telo takansao ny filalovanangatra dia androtsaka aretina be dehibe eto ambonin'ity tany ity dia avy eo sitraniny ihany, avy eo sitraniny ihany. Ao amin'ny fimbana fotoatsaratra farany ty boky ity zany mba tadiavinao fa vita amin'ny teny gasy izy ity ary vita amin'ny teny maro samihafa eto ambonin'ity tany ity. Page 148 paragraphe faharoa tiana mampiorokoditra mihitsy dia izao: sady iseho anatrehan'ny zanak'olombelona ho toy ny mpitsabo lehibe mahay manasitrana aretina izy no sady mitondra aretina sy loza mandra-paharava sy potiky ny tanan-dehibe sy ny mponina. Lasa saina mihitsy ny raha mamaky ny baiboly ianao dia zao ty aretina coronavirus ty am'izao tsika amin'ny teny zao dia mandripaka any amin'ny tanan-dehibe firenena eny amin'ny ville rehetrarehetra ary ravazeny mihitsy poteny aripany olombelona fa ozy izy ty boky ty azafady hositraniny koa zany be dehibe am'ireo aretina mipotra eto ambonin'ity tany ity, tsy aretina vokatry ny biby fotsiny avy any amin'ny biby fa aretina noforonina mihitsy enitsika tato anatin'ny andro maromaro zao. Tezitra filoham-pireneny États-Unis hoe noforoninareo io aretina io, noforoninareo io. Tsy diso zany fanahiny zany fa ambaran'ity boky ity manokana amin'ny fomba mahagaga dia ozy izy ao amin'ny paragraphe ao amin'ny page 149 ny filalovanangatra zany hoe le fanahy maloto telo takansaona sy ny fanandemony amin'ny andro farana sy ny zavatra ataony mialohan'ny eviany Jesosy dia ozy nyvoalazan'ity boky ity ao amin'ny page 149 paragraphe faharoa: amin'ny alalan'ny filalovanangatra satana dia miseho toy ny mpanasoa ny taranak'olombelona manasitrana ny aretin'ny olona ary milaza fa mitondra fomba vaovao sy ambony kokoa eo amin'ny ara-pivavahana. Izy toe-javatra hitranga amin'ny fomba mahagaga eto ambonin'ny tany amin'ny lafiny ara-pivavahana. Isy fivavahana hitsangana eto ambonin'ny tany. Ny fivavahana dia izao manohatra tanteraka an'Andriamanitra, manohatra ny didin'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra, tena ivelany akoatra ny tenin'Andriamanitra mihitsy fa ho be mpanaraka ary feno fahagagana zany, feno fahagagana ary feno asa sosialy fa tena manitsakitsaka ny tenin'Andriamanitra sy Andriamanitra mihitsy. Dia mitoy ty boky ty eo amin'ny phrase farany amin'ity paragraphe faharoa page 149 ty dia ozy izy: zavatra kendreny ny mpilalao angatra ny amprisika amin'ny firenena hiady satria dia am'izay dia azony atao ny ampiviliny sain'ny olombelona tsy eo amin'ny fiomanana ijoro amin'ny fiaviany Jesosy. Mahagaga ny fahamarinan'ity teny ity. Raha misy firenena miady atrano am'izao tsika amin'ny teny zao dia ny firenena mantra sy ny firenena afrikana ampedina kay. Ty firenena malagasy ty nge tsy mahantra fa ampahantraina ampedina ny atsika io zany mahatonga antsika tato anatin'ny firitaona maniditra miady foana amin'ny politika aty Afrika. Ampedina mba hisy ny faty olona be dehibe mirarakopana eto amboniny ty tany ity riavana satria mitondra mifanatitra maty ho an'ny fanahiny demonia ireo fikambanana ho amina ozy ny salamenina amin'ny zato ary vakiko farany eto amin'ny page 149 paragraphe farany. Ozy izy ty boky ty fimanana fotoatsarotra farany manazava ny filalovanangatra amin'ny andro farany. Dia zao mivoalaza paragraphe fahatelo ary phrase farany: asiny satanam-pozina mahafaty ny rivotra amin'ny andro farany dia anarivony no maty ny arety mifindra ihamitombo hatrany hatrany sy hamafy hatrany hatrany reny zava-dozo reny. Riavana ny enina minitra farany rahantsika dia manasanao mba eno nke ty vaky teny vakiko aminao ty ao amin'ny Isaia 7:20. Isaia 7:20 dia zao ny voalaza 9:20. Isaia 7:20 9:20: satria anareo manao hoe efa nanao fanekena tamin'ny fahafatesana izahay ary efa nanao fifanarahana tamin'ny fiaina tsy hita ka dia ho avy aza ny loza manafitra dia tsy hiatra aminay zany. Ka na dia ho avy aza ny loza manafitra dia tsy hiatra aminay zany. Misy olona ety ambonin'ny tany zany manao fanekena ho amin'ny fahafatesana amin'ny fiaina tsy hita amin'ny fanahiny demonia. Dia zao milaza ireo olona ireo fa tsy hiatra amin'ny loza eo amin'ny 9:20: ho foanako ny fanekenareo amin'ny fahafatesana ary tsy ahatra ny fifanarahanareo amin'ny fiaina tsy hita raha ho avy ny loza manafitra dia ho tonga fa nitsakitsany ianareo. Amafisiny Isaia 7:20 fa misy fikambanana ety ambonin'ny tany manao fifanarahana amin'ny fahafatesana amin'ny fiaina tsy hita riavana. Ary eo amin'ny
Jérémie 1:10-20 ny 10 minitra farany raha tsika de nonao moa reto toko sy andiny reto manambara fa tsy tongatonga ho azy zao faty olona am'raharakopany zao ary tokony hitandrana sy hibebaka mihitsy tsika. Jérémie 1:10-20 de zao ny voalaza. 1:10-20 de zao ny voalaza. Toy ny nampiapatraparany Babilôna ny faty tamin'ny Israely de toy izany no hiapatraparany fatiny amin'ny tany. Averiko indray, toy ny nampiapatraparany Babilôna ny fatin'olona de toy izany no hiapatraparany fatiny amin'ny tany. Miapatrapatra ny lalambe zao ny faty am'izao tsika amin'ny teny zao. Riavana, tsy Andriamanitra mandripaka olona. Tsy natsondra ody any am'izany ny olombelona, tsy mivonon'Andriamanitra, fa haripaky Satana mba ho fanatitra asain'ny Satana mandripaka ny politika sy ny fivavahana diso amin'ny andro farany. Fanahy ny demonia zany mba ho feno faty miapatrapatra eran'ny tanàna. Ary zao ny voalazany Apokalipsy 20 ny 3 minitra farany de amakitsika toko sy andiny atao amin'ny soratra masina manamarina amintsika fa tena tokony hivavaka tsika fa tonga amin'ny andro farany atsika. Ao amin'ny Apokalipsy 20 de zao ny zavatra ataony reto fikambanana ireto zany zay fanahy malotony taka ny sahona, fanahy ny demonia mampitambatra azy de ny politika sy ny fivavahana. Eo amin'ny Apokalipsy 20 de zao ho be dehibe ny arena azon'ireo ao anatin'ny fikambanana io entana volamena ozy izy. Apokalipsy 18:12 entana volamena, volafotsy, lamba volomparasy, varahana, volamena, azo sarobidy sy ny sisa. De nandiny telo ambe folo zavatra manimpofona didikazo menaka manitra, didikazo manimpofona, diloilo, lafarinina, vary, omby, ondry, sovaly, kalesy 4 zany ary ain'olona zao faty olona am'raharakopany eto ambonin'ny tany zao de tsy tokony ho variana fotsiny tsika. Ary zao tena jao mifepetrapetraky ny fanjakana, apetraky ny firenena, tena misy ny aretina, tena mamono ny aretina ary tena andripaka ny aretina. Fa ny vaolana men'ny soratra masina ty conférence ity de zao lay menarana varahana. Fa zao ao amin'ny Apokalipsy toko 7:10 Apokalipsy 7:10 de zao ny voalaza. Apokalipsy 7:10 roa minitra sisa ny ananatsika. Apokalipsy 7:10 ary hitako fa indro raha vehivavy leon'ny ranony olo-masina sy ny rano martioran'i Jesosy. Averiko indray, ary hitako fa indreo raha vehivavy de leon'ny ranon'olo-masina. Raha vehivavy de fiangonana. Atao amin'ny Apokalipsy 17 de Babilôna lehibe io entina ilazana ny fiangonana zay mitaingina bibidia, mitaingina politika ary leo ranon'olo-masina. Reo faty olona amin'ny raharakopana ety ambonin'ny tany zany de zao tsy faty olona accident noho ny tampoka zany reny fa faty olona tena nininana atao mihitsy. Ary amin'ny Apokalipsy 20:4 Apokalipsy 20:4 ary nita seza fiandrianana maro aho ary nisy mipetraka teo amboniny ary nomena fahefana itsara izy ary hitako koa ny fanahy zay no tapahan-doha noho ny Jesosy Kristy sy ny tenin'Andriamanitra. Décapitation am'izao malaza ny be dehibe am'izao ny firenena raha vao misy olona mivadika ho kristianina, mivadika anaraka amin'ny baiboly, tapahana ny lohany ary olona amina tapitapitrisany eto ambonin'ny tany, décapité, tapaka ny lohany. Ao zany ny tapahana ny loha fa ao ny aringana amin'ny alalan'ny aretina sy ny sisa ny eo ambadiky zany. De ty Apokalipsa 16 ty riavana ka amaranantsika zao fotoana zao de izao Apokalipsy 1:9 Apokalipsy 1:9 ny 40 segondra farany raha tsika mba hinonao moa ty Apokalipsy 1:9 ity zao ny voalaza. Zao jaona rahalahanareo sy namanareo amin'ny fahoriana ary amin'ny fanjakana sy ny faharetanao amin'i Jesosy de tao amin'ny nosy Patmo no ny tenin'Andriamanitra. Ninareo ohatrany Apokalipsy de Jaona ary indro Jaona fa migadrany anosy Patmo satria manaraka ny tenin'Andriamanitra, tandrina ny didin'Andriamanitra. Riavana amaranantsika azy de zao ny voalazan'ny Timoty 2:4 Timoty 2:4 ary ny 1:1 ka hatramin'ny 7. Timoty 2:4 1:1 ka hatramin'ny 7. Fa ny fanahy milaza marimarina fa amin'ny andro farany, amin'ny andro aoriana de hemotra amin'ny finoana ny sasany anaiky fanahy mamitaka sy fampianaran'ny demonia amin'ny fiatsaram-bela tsy ny mpilaza lainga ka voapetaky ny vy mamay ny fieritseretany zay mandrara tsy anambady ary mampitafy anina zay nataon'Andriamanitra ho an'izay mihitsy sady mahalala ny marina mba ho raisiny amin'ny fisaorana.
araka ty voalazan'ny timoty zany de zao emotra amin'ny finoana ny olo amin'ny andro farany noho ny asan'ny demony. Ary ty mampiavaka azy zany de zao tsy mampanambady ozy ivavakytsika. Andriamanitra mefa ny zavatra rehetra, mahavariana sy mahatalanjon'Andriamanitra ny teninao, mahavarina ny fahamarinana sy ny faminaniana zay ambaranao Andriamanitra miseho sy mirongatra eo anatrehanay Tompo ny fahatanteran'izany zavatra zany ankehitriny. Andriamanitra ô ampio zay meody maso zay Andriamanitra hita fa miaina ao amin'ny toe-javatra faraparany amin'ny tantaran'ity tany ity zay. Ary araka ny voalazany isa Apokalipsy 16 teo Andriamanitra de engane mba tsy ho hitanao mitanjaka izahay, mba tsy ho tratranao anatin'izany fahotana sy faratsiny zany zay Andriamanitra fa hibebaka ka hanatonanao. De ta io Andriamanitra mba ho marobe ny tonga an-tsaina ka hiova hiverina eo aminao misaotra Tompo. Amen. Sofla kely. Ok.